Secrétaire Général ny Sojabe, Andriamatoa Rahalahy Vincent, no hitondra fitenenana. Misaotra ny magnome fivolagnana. Ny teniko ihany dia mbola magnatitrantitra ihany. Ambara eto, fisaoragna goalahy sy fisaoragna lehibe aminao, Andriamatoa Filoham-pirenena, ny nanendrenao ologno avy aminay agny, Solonandrasana Mahafaly Olivier, ho Praiminisitra eo akaikinay akeo. Tegna ravoravo zahay ny faritry Fia magnontolo. Nefa tato avy afara misy ihany ny zavatra tegna mifanohitra amin'izany haravoagnanay zany eo amin'ny fihetsiky izay nataony. Apetrakay aminao zany, Andriamatoa Premier Ministre, magnome tsiny anao tanteraka zahay ny faritry Sofia magnontolo. Ny antony, anao zanakay, ana zanakay ndriky eto manjary otriny hoe hafahafa ny raha misy any amin'ny faritry Sofia. Ana tandroky ny sy vozogno izay mafatoky izahay akagny. Zanakay ianao, nefa ny setrin'izay natanandriky namono izahay hiadana, namono ny fiaviagna tany misy anao, le mpiara-monigny aminao, mpiara-mpiavy aminao, magnome tsiny anà tanteraka mihitsy. Ary tegna mampalahelo zahay mihitsy zany zavatra, zahay faritry Sofia jiaby miombon-kevitra amin'izany teniko izany, miombon-kevitra amin'izany teniko izany. Ka tsy hita ny ho lazainy fa malahelo zahay e! Nanagna zanaka zay nireharehagna nefa ndraiky tato afara nanjary zanaka zay nireharehagna namono zahay. Tsisy fihetsehagny nitsabona zany ny alahelonay ka. Tegna malahelo tokoa zahay. Ho fanampin'izay rehetra voalaza nataonay regny. Ty zany misy antso manokana ataonay amin'ny filoham-pirenena. Voalohany zany ny hisamborana ireo polisy nahavanon-doza ary mendriky ho gadraina koa izy ireny. Faharoa zany Ny famerenana trano amin'ny maha tragno azy fa tsy tanty hely magnanio no hapetraka any aminay agny amin'ireto vahoaka reo. Famerenana ny tragno ho tegna tragno azo ipetrahagna fa tsy tanty, tsy ilainay ho akagny io ary tsy mahavaha-olagnay. Faharoa, fahatelo manaraka. Ny hamoahagna tsy misy atak'andro ireo ologno voagadra izay nitazonigny an-gadra, nitazonigny am-ponja. Famoahagna izy ireo tanteraka, tsisy raorao. Ka izay tompoko Andriamatoa Filoha no antso omenay anao, alefanay aminao mikasika momba an'io raharaha ny Antsakabary sy Tabiny io. Misaotra tompoko.